bola falatafna aminao y tokatraindray amin'ny tiladeriva ity aaanao idray ny fandaaatanaka etoami'y tvusesanaainao nvavaoarapanatanjahatenarehetra sy ny mandidina azy hoa'y taranjabanalavalavaavetrany rehefandresena volohany tamin'y lala voloany amin'ny anaimboo syroaariv no azony maki de madagaskar androay zay nataotany kampala oganda ny botsoaao no resiizyreo tami'izany ary mbola atrka lala roa ny aki oanat'y ondrina abe zay theidroa ny voaka nandresa tamin'ny isa enina am'ny telopolo no valmbey folo no makis de madagasikara nanoloana ny botsoanah nytolakandro teo tany kampoala oganda lalo tafiditra amin'ny andro voalohany eo amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny afrika ain be raha ity laloh voalohany ity no iverenina dia nitarika tamin'ny isa teloamb folo no rombe folo ny botsoanah teo amin'ny fizarampotona voalohany tany amin'ny fizaram-potona faharoa kosa de mivadika ny rasa nytarika trano no maki ary nysaraka tamin'ny isa enina am'yteolnoolnyoo mbola hanana lalao ro no maki akoatra iny lalao iny ny alarobi izao dia iona amin'ny marisy izy ireo ary ifandona amin'ny côte divoir kosa ny asabotsy izao iray vondrina amin'ny madagasikara moa i senegal sy oganda saingy tsy ifandona amin'ny maki kosa ireo manina isa ambony indrindra amin'ireo ekipa henina ireo araka izany no tafakatrao amin'ny vondrina ah amin'ny tompilalaovana manaraka raha ny nambaran'ny ditena avao amin'ny fédérationna malagasy nibaola lavalava moa di tsy nampidirina atao amin'ity ekipeny makis hoan'ny dime mbe folo ity avokoa ireo pilalamanina nytrakefa rehetra mba hitsinjovana ny makie asete na ny rugb asete izany ya raha ny zavatra napetraka tatao amin'ny direction technique nationale zany a dia manana vision hoan'ny coupe du monde 2019 zany hoe zao tsika de o manomana sahadya ny akizy andeha amin'ny 2019 zay no natongaan'lay voalohany hoe tanora ny akamaroy ao anatin'lay ékipa pyrenena ary llebe ireo lehibenalaina dia natao fotsiny apitanytraikefany am'reo le tanora fahro manarakarak'zaya ny objectif amy fédération koa am'tytaontya dia ilay tournoi de qualification a jeux olympike anisany tafidry atao anatin'ny criteran'iny sélection iny ihany ko zany zay hoe alaoha akaina ireo ilaina ao anatin'ny rugbiacet no raisiny'ny filoteny amin'nylapampanjakana yavolomony maki dyn madagasikara alohan'ny anganyteto toerana ny fanjakana raka izany no niantoka manontolony dia maki- any oganda mbola ny ampyfolo tapitrisa riari hany koa zany hofatsindalana ho an'dreo pilalaho any atoerana boazany eoaminizay taranjablna lavalava izay atranode ligparitra misy arakyabefolo amin''ireoteloabe folo izay mandrafitra ny fedérasioa malagasny taranjablna lavalava no mbolna nametraka ny fitokisany amin'ny tantanaany floan'y fedéraio ampernas ity taja ity naditrany fivriben'y fedéraiona zay natao androay nyova malagasy rugby ay ko ny anarana antsonany taranja rugby e madagaskar manomboka izao tetsy amin'ny lapan'ny fantanjahatena mamasina mono naatanteraanany fivrimben'ny federation nmalagasy ny taranjabalna lavalava io maraina io anisany idreono lalao no tanterahana teny amin'ny kanja maki androany ny fionana teo amin'ny fbma be masoandro manao akanjo mavy mainty amin'ny sary sy ny vtma atsalovana manao akanjo menna ny adyny lalao anyrotota na izany aza nanatombo teo amin'ny tositosiky ny loha larana ny fbm tsy naha tonga baolina ny entin-tanana nefa izy ireo tao anatin'ny lalao torak'izany ihany koa ny ekipa natsalovana ny fbmm tetony nanokatra anisa tamin'ny alalan'ny cpp cpp roa ihany koa nefa noviryn'ny fbm teo amin'ny fizaram-potona voalohany enina no enina nisa nisa rahna teo am-pialatsasatra tatya amin'ny fizara-potona faharokosa tsy mbola nisa ihany koa ny baolina ny etin-tanana ny tsipona tamin'ny alalan'ny isa telony rototo rombe folo nosivon nysarahana ny voaka ho mpandresi ny fbm fifananaa teo anivo'ny sektion amin'y tytaranjahity hanyo zay na rahatsika teo izay fa ivadika taranja afatateraka dehoay fampivondronanaylalaosy zay fatafiditra taterakaanayfampivndronana taterkya'y minisramiaaayyayaatraazao syaminyosyla rénion ainao fa efa fantatra vokokzanyireoendjaraaiyaosyyeany amisoe iremivondrinao amin'ny ana sampi floa avokoa amin'izao ireo atleta misy araiky amiy fitopolo ami'njato amin'ny roa ampiefapolo sy ron-jato andray anjara ho amin'ny lalannosy andian'y fahasivy misy ny fanarahmaso ireo atleta tsirairay eo amin'ny fanazaran-tenina eo iany ko ireo fanarahamaso eo amin'ny fay salamany sy ny sakafon'izy ireo amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa mifantoka tanteraka amin'ny fanomanana ity lalaonosy <muchos> ity ny aveo anivyn'ny ministera ny fanatanjahantenna satria misy ny tompona ndraikitra isa tarany zavy amin'ny ministera mandray antanana manokana ny fanatanteraana izany eo iany ko ny fanoanana arabola miainga amin'ny fandraisana ireo atleta mi'ntomby ao amin'ny ana sampi flo hatramin'ny fivanianan'izy ireo any amin'ny nosyla renion mandritra ny raiky ambe foloandro anatanteraana ny lalao voninah mpirenena no arovana ka manana ndraikitra lehibe tokoaa ny atao ay ministera amin'ny fikarakarahana rehetra ny manomboka ty ami'ny fanomanana anreo atletaantsikareoa ary indrindraindrindra any amin'ny fampadehanana ny fiatohana an'ireo transport mandrapahatonga any amin'yosy la réunion moa zanya ny fivahinianany zareo any toeraa mandritrany raiky ambfolondroiverina fa mbola isika daolo nno miahana sy mindraikitran'zay rehetrzaya zava-dehibe ny fanampina avy amin'ny ministera amin'nyizao fanoanana ireo atleta izao talata laka misya ary ny asabotsy zany di misy ny réunion tecnique salamihitanareo teo zany préparation geude gil fotsiny o di amin'ny akapobeny moaa efa mandehana ny préparation ny atleta na ny o amin'ny administration na ny responsable samy mandray nytandrifiny zanya dia hitantsika am'izao moa zany fa na weekend ary dia vory nle mpiaramiasa piara-peo aminatyko am ministèra rehtrarehetra mikarakara nyg de jille ty efa azo lazaina hoe fa tomombana avokoa araka izany ny hoentimanana ny amin'ny fiatrehana ny lalaonosy na de misy azany olana maady indinika raha nambara ny ministra ny fanatanjahantena mitotikany amin'ireo atleta avokoa araka izanyny rehetra miandrandra vokatra tsara avy amin'izy ireo ary ny tanjona de nihazona vokatra tsara tsy ampitsangamenatra fandeh iverenaantsika kelyny ao amin'ny taranjabalna lavalava de likpatramisy arakyabfolo amin''ireotelombefolo zay mandravitra ny fedéraioa malagasiny taranjablna lavalava no mbola nametraka ny fitokisany amin'ny tantanan'ny flon'ny fedératioa ampernas ity taranja ity tapaka izanynandritrany fivrimben'ny fedérasio zay nytotosaa androany ny ovao malagasy rugby ay ko mo ny anarana atsonany taranja rugby et madagaskara manomboka izao tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mahamasina no nanataterahna izy fivyrimbeny fédérationna malagasy ny taranjabolana lavalava izay ny maraina teo tsy mampaninina mihitsy ny hoe misy ligpata zany a tsy namekits <coughs> izy ary zay a no mangarahara atao anatin' riny be zay zay le valeurbisytika zay hoe sincérité a solisolidarité a fraternitéa Uh, disciplie integrité lasa malagasy rungby zany a no anaran'ny fédération malagasyy rugby ami'izao fotaona zao zany moa de avy amin'ny fanovana zay niainghatra any amin'ny fotony zany any amin'ny international rugbo dataloha zay lasa <laughs> word ringbya dia ny confédération africaine andrungby lasa afrika rungby a dia nyatsika malagasy zany a novaina ho malagasy rangby fa hoan'ny taranja basketbal kosa defa ombiazana tanteraka no ita tamin'n'ilay fifananana fro baskete tor ho fampafantarana ny fampiatranoh ny madagasikara ny afro baskete azokaj zazavavy latsaka ny enina ambey folo tony izay ataony fasivatra amin'ny fasivy ambe folo nyvolana jolay zao ety madagasikara mazava ho azy ny farana homaly an ko teny amin'ny parkinany lampany fanatanjahantena mahamasina itsy afro baskete tor ity izay naavorina mpankafi maro dey nytanterahana homaly any ko ny lala famaranana fro basket toury izay natao teto an-tanànarivo nandritra nyiray volana nonana tanteraana izany ary ny sandrahaka tamin'ny toerana telo samihafa raiky amin'zato kosa ireo ekipanandrayanjara tamin'ny latsaky ny valo ambyny folo taona sy ny skat open nandritra ny idingana telo ny fainanana tsatrantanjona ho an'ny mpikarakara ny taranja basket ho an'ny taolobe fa indrindrany amin'ny federasiona malagasy ny basketbal tonga eny amin'ny repan kafy ny fampafantarana ni afro basket latsaky ny eninambe foloton na tao eti madagasikar eo ihany ko ny fanapariahana ny fiba trente-tros izao izay ova izy na etantoeranaaraka ny politika n'ny fédérasionnayraisany pirenena ho an'ny basketball nasehony mpankafiteny amin'ny iti famaranana lehiben'ny afro basket tory ity ihany koa ireo efatra ambiny folo mirahavavy mandrafitra ny faran'ny ekipa pirene na iatrika ny fiadianany amboaran'ny afrika eo amin'izy kajalatsaky ny henina ambin folo taona tsy hitsaotra amin'ny niesika iny moa ny fanentanana ny piti ny taranja basketbal eto amin'ny toerana sy ny malagasy rehetra fa itoy an-trany fa ivadika eo amin'ny taranjabalna kitra dia nanamafy ny malarana voalohany azy ny ariv football club raha ni varina any amin'ny laharana fahatelo kosa ny tana fc nandritra ny andro mialohan'ny farany teo amin'ny fiadinany tompondaka na nalamanga taranjabaolna kitra divisiona voalohany no tanterana teny amin'ny akanjani kariomo ity andro faaraiky am'yroapolo ity ny alarbi syny alaka misy lasa teo ary mbola hito ihany koa amin'ny herinandro izao na ndeha ny saraka azsala ray no ray tamin'ny ekipa ny seranaanaza ny ekipany kommina antanàna rivoreny vohitra dea mbola voatazina izy ireo hatrano ny laarana voalohany teo amin'ny fiadinany tompodakana nalamanga taranjabol na kitra diviziona voalohany ny alarybilasa teo no nanaovana io lalao io izay tafiditra amin'ny andro fa raika amin'ny roapolo natao tena amin'ny kanjany carion vokatra nanaitra nandritra iti handro voalohany mialohana ifarany ity ihany koa no nandreseny mama fc ny tana fc tamin'ny saroa noray ny alarobiteo ihany vokatra izay di nampidina hity farany eo amin'ny laharana fahatelo ary nanaratsy nytoeran'izy ireo any amin'ny anaramboninahitra nahazovahana ihany ko ny lgco plus satria dia no mitsanina izy ireo tamin'ny samazava efatra no oatra ny vezdatim niakatra eo amin'ny laharana faharoa izy ireo araka izany rahamahazo fandresena ny ifc amin'ny lalao fariny izay atao ny alarbisiny alaka misy izao di tompondakaviatrany fa tsy iankina amin'ny vokatry ny lalao afahintsony toy izao ary ny vokatra rehetra teo amin'ny andro faraka amy roapolo ny adema ny fandona tamin'ny ifc ny saraka tamin'ny zarainoray ny assm ny fandoana tamin'ny ezami ny saraka atala tamin'ny zarai noray ny tana fc ny ona tamin'ny ni mama fc ary ny saraka tamin'ny zaroanoay ny lgco plus ny fandoana tamin'ny vesatim ary ny saraka tamin'ny isa efatra no aotra ny kosfa ny aona tamin'ny kospeen ny saraka tamin'ny isa roa no aotra ny katrfa fandoana tamin'ny stk ary ny saraka tamin'ny isa efatra no aotra fa toy izao kosa ny filarana ireo efatra voalohany eo amin'ny ilarana voalohany no ahitanany ifc na azoisa fito ambe efapolo ny lgcoplus na azoisa enina mbe efapolo ny tana fc hazo isa efatra mb efapolo ay ny sadema farany de nahazo isa efatra mby efapo fa hoaneoanivon'ny sekle ny fanatanjahantena kosa indray de nampanantena ny ministra mpiai ny fampiofanana ara-panatanjahantena fa omenan'ny toerany eo amin'ny sehatry ny asa avy atrany ireo vao naavitany fianarana tao amin'ny akademia nasionalny fanatanjahantena ireo ny voaka tamin'ny fomba ofisialy ny alarbilasa teo moa ny aniany fa efatra tamin''ireompianatra ireo zay ny salotra ny anarana fitaratra nalarobiteno no voka tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra raiky amy efapolo mianada na vita ny fianarana arapanatanjahantena tao amin'ny ana sampi flo anjiany fitaratra no anarana no saloran'izy ireo taminyizany na hazo ny maropahaizana ho mpanazatra ara-panatanjahantena avlenta dingana fa efatra ny raiky amyyroapolo tamin'izy ireo ny roapolo kosa de nahazo ny maropahaizana ho mpanazatra dingana fahateo andrai ny asa ny nyanivon'ny fanatanjahantena ivotony sy antsakan sy andavana izy ireo amin'n'izao fiandohana izao anisanatao laharam-pahomeana ny fanatsarana ny fampianarana zy ireo mandritra ny telotaona hoy ny tale generaliny ans izy ireo mantsy no fanohitra mba hampandrosy ny fanatanjahantena eto madagasikara efa misy hoiatrany izy ny fiara-miasa amin''ireo oniversite matanjaka ny velany mba hanatrarana izantanjona izany aetyan-dana di nampanantena ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahanteny fa hijery ny fampijirana azy ireo ho piasam-panjakanaina moa zany fa ireo anany rehetra <muches> izay zokny izy ireoa dia efa nahazo any poste bidgetairetarifiazyaya ary ny apayvaoy dimisdf eomk-zyy ny tonga dia afahana izy reo to miditra miasa vy trany satria ilay ny fanatanjahantenay madagasikara izy ireo a mba tsy amono antoka ny fanjaka no tsipiiny ministra kosa nefa fa ireo andiha ny teo aloha mi saraka amby efapolo amin'nzato mianada no ahazony toerany amin'nyty taona ity na mpanantena kosa nefa ny tenany fa nafaingana hoaniny andeha n'ny fitaratra fa mbola olana goavana ho any fanatanjahantena ho anireo olona manana fahasembanana arabatana ny foditra fitrasa misy eto antoerana amin'n'izao fotona izao manampyizany koa ny fampitaovana ka tsy afahanaizy ireo manatanteraka izany to ireo atleta rehetra omalmono ny tanterana teny amin'ny kanja mitafiny mahamasina ny fifananany eo anivony lignanalamanka ho anyreo olona manana fahasembanana arabatana ireo ary efa mivonina sady ihany koa amin'ny fandraisananjara o amin'nylaly taranja efatra noho nyfananana tamin'nyti taplalaovana dimy ambey folo sy roaariv ity ho an'ny ligna na alamanga ny sport handikap na io ireo olona manana fahasembanana arabatana ny torbal no nsantarana izany ho malimaraina ka ekipa roa ihany no tonga ny faninana de ny askita sy ny bese toa itsifara manao akanjo omena amin'ny sary no vaoaositra ho tompondaka rehefa nandresy tamin'ny saraka am'yroapolo no sivy ambeny folo ankoatra ity taranja ity dia nisy si ihany koa ny volleiball ka nahitana mpikatrokaroa ihany ko izany toe iany koa ny tennis de table sy ny langue tennis nahitana ekipa efatra avy miezaka trany moa ny ligy ampahafantarana ny fanatanjahantena ho an'ny olona manana fa haseambanana ny <coughs> tena olona nahita koa tsy fantatry ny olona amin'ny akapobe an'lay taranja mihitsy ti torbaoly ity zao tena zavatra vitsi kely ny mahafantatra azy zany hoe la vulgarisation a'la izy zany tena mbola tokony atao linana lamanga zany a manolonany zao lalaonosy zao dia manana solotena maro indrindra izy zany a raha mbola resaka ny andesport satria ny apahany aminy akapobeny zany a dia avy atao aiylinana lamanga daholya ireoaoa' mandrafitra ny eqipe pirenen national dia manomana izay zany zao tenamanomana tanteraka la lalaonos marina fa nyligana na alamanga no manana solo tena be indrindrany amin'ny ekipa nasionaly hiatrika ny lalannosy ataoany amin'ny osy la réunion ho an'nysembanarabatana mbola olana nefa ny fododravitra saho azy ireo ary antsony ireo tompona indraikytra atandrify izany fa ho an'ny taranja bos kosa indraina ny atotondry de tsy miato ny fanomanatenahoanireoatleta zay andray anjara o amin'ny lalaonosy indrindra eo amin'ny taranja atotondrina ny bo samyisavalo ireo manomantena amin'izao anytitaranja itsyy eo iany koa ny fanarahmaso akaiky ny fahasalaman'ireoatleta ireo ary misy mihintsy ny pisab miandraikitra manokana izany satria ntanjona de n tazona ireoeta ireo osalamlalandava mandritra sy mialoha'nylalao zayatao asyamosylana atleta manaraka fanazarantena ho amin'ny fiatrehana ny lalon nosy atao atsy amin'ny nosy la reunion ny volana aogoustra ho avy izao ho an'ny taranja ad totondry efa azo lazaina hoefa vonombonina avokoa ireo atleta ary koa ny aveo aniovon'ny federasioa ny amin'ny fiatrehana izany raha ny fanomana tena moa zany de efa vita zay ny premier régroupement a di ny deuxième regroupement dia mhiditra amin'ny troisième régroupement zany zay zao ary hitantsika amn'izao fa efa teny efa ao anatiny tsara mihitsy na ny tanjaka na ny hery ho an'dreo la atiletantsika reo premier régroupement moade maro zareo n teoa zay nisorana be dabe tami'y ministèra tamin'nyfanapina ny fédération malagasyn box dia am' deuxième régroupement ihany koa mbola nanapy betsaka zareo satria efa nniena reny a dia amn'izao fotoana zany efa miditra amle valo izahay zany hoe le valo tena andeh am'zay zany a reo efa hitantsika reo fa ny sparia moa vetaotanina ri zany de nalaina hany mba mifandondona kely ami'lay sparina eny ambony ringy Nous avons raffiné beaucoup de choses sur ces athlètes qui ont déjà des qualités, des grosses qualités. Et c'est une chance pour moi d'ailleurs parce que ça va faciliter les choses. On n'a plus qu'un mois. Mais le premier but que j'ai dans ce pays, c'est d'amener à ce que des athlètes deviennent des athlètes. On ne peut pas faire du sauf qui peut comme on fait beaucoup trop souvent à Madagascar. Il faut qu'il y ait des bases. Et ces bases, il va falloir qu'on les fasse dans les écoles au départ pour amener des amateurs et peut-être un jour pouvoir avoir des professionnels dans ce pays qui a des grosses, grosses qualités sportives. Et on le voit bien, les boules, on voit le rugby, on va voir la boxe parce que je l'espère. miainga amin'ny fanaraha maso ny fatra ny sakafon'izy ireo sy ny toepahasalamany mialohany anaovan'izy ireo katrogady re tsy maintsy mandalo ny mpitsabo alova ho afaka manao izany ary ny mpitsaby no manapakevitra raha tokony andray anjara amin'ny katrogady ny atleta iraina tsy fa hoan'ny taranja kikbosi indray di ny ampy iray ny klob mandrafitra ny sektiona tannarivrenyvohitra eo amin'ny taranja kikbosi nytsangana nanombokandroanny akba na ny ati forme kikbosi damboipo ary ny ananany pikatroka eny antoerana ny anarambonina hitra nasionaly no nananganana itsikliba vaovao ity nambaran'ny mitantanany clubo fa manana tombony amin'zany izy ireo no amboipo zay fnenan'ireopoa avy ay amin'ylaalnnonazaa taranja iray manomboka mniparitaka amin'ny faritra maro amn'izao fotoana izao mitaranja kik boksin anisany'ireo nangataka nyjoron'ny klubaeny amin'ny tanànanaizy ireo ny mpikatroka eny amboipo efa manana mpikatroka maro am'izao fotoana izao i ty klebaity teo aloha di efa nisy antrano ny fanomana tena fananomboka androany di tafiditra ao anatin'ny klebany akapa na ny akti forme kik boksin amboipo ireo mpikatroka ireo

taranjaray vo ni forona ao anatin'ny sehatry ny fitazana tanora eny amboipo uh, ny kikboxin efa misy ireo taranjahafa ao anatin'n'ity sehatra fitazana tanora ni... yeah. ityl fenona zany nznnyzaymisy ioy dvonampidiinadoanoko zay safana fombaoffisielyadan le oe nti kikboxi oe akbat tamin'ny alalan'ny katrokady androanono nanokafana ny akba na ny actuforma kikboxin amboi-po ao um, amin'ity taranja kiko boksinny ti atrany ny talataho avy izao no ananga hiazo anymorisy ireo mpikatroka fitomena da eo amin'ny taranja kiko boksia hiatrika fifanonanna any antoerana ho fanomanana ny amboarahiran-tany o'ny taranjafamilina fiarakodi kosai indray di nodimanitro teo amin'ny fateloab o tanany itiariraha bekoto fantatra amin'ny anarana oe titi eo amin'ny familina fiarakodi pikambanao amin'ny club asak mamony tenany notolorana ny maripakasitrahana na ordre de merite sportif nyalaka misy teo maropakasitrahana azony noo ny ezakanataony ampandrosonany taranjapanatanjahatena familina fiarakodi tety madagasikar ny secretare genéralny ministerany fanatanjahantena no nanolotra izany azy teny amin'y tranofinenany teny soaana fa ivadika eo amin'ny taranja tsypikanety be kosa indray de tamin'nyisatelob foonyimynonadresen'yekipe dreryny klub bca omay nandritran'ny lalao fifantsananaisamboryna zay nataoteny ai'ykanjan'ybca aboibalisteo noandrjara tamin'ytifiadinan'y lub aboibabca zay nahitanay lub nampe lo de ny besady ary ny lbnyatoaroportny cai misy moantanjona ami'y fikarakaranalala toy izaoabaakaeba tanjana amle interculeb zany a di mba hanapinala matira rencontre zanya amile zayza efatapitra di mba tsy atoritoro zanyle jr diahna zany mba miorganise zavatrotrzao mba isin'le fahazaana foana sy aminonala compétition trtra am'zayesazadfaaadaniezaampifaao le jr efa manana traikefa sy lejer vo misonotra zanya di mitady koa zany formation matanjaka satria ny terain efa misy afaka manao entrainement tsara zany ny zoer eo koa mismisy mimpanoana be diibe zany di manantena zany fa izy vokatra zany eo amin'la fanomanana atao amin'zao iatraannylalao fanomanana irepi aa ranonambaran'ny mpikarakaratrany tsy ijaona ho an'y kloba be sa ireriany ane fa ika isaky ny kloba ny fifananana otranny miakaa eizay atadeaaganalbmaleotena oazy maombokaizao ireo pikatroka eo amin'ny taranjasipkanety be eny tanjbatony pikatroka izy ireo zay miparitakay ami'ireo lubmatanjaka misy aronanao anat'y kl ityiyakoaefany fakafanasekol'ny taranjasipkanety be ey atoeana anatevenananitrak efareo ikatroka avaomisondritra izay anrafitra ayko ity aeotena eo amin'ny tranjasipkanetybe eny anjbatoity nozkafanandroan tamin'ny alalan'ny fifainanana kanjaa tsy mbola vita toy izao itikanja eto akaroobato ity di efa vorolaniny eto ireo mpikatroka sypahkafia ny taranja tsipika an ety be eto antoerana nambarandreo mpity ity taranja ity fa be mpikatroka ny tsipika an eti be raha hohaniny ety amin'ny faritry tanjobato eto amin'nyty kanjy ity no miatrika ny fanomana teny ndreo mpikatroka avy eto mila laohany amin'ireo kleba matanjaka eto madagasikara ety iany ko no manatevina nytraikefany reo vao misondritra nanapakevitra ireo pakafi ny taranja tsipika n eti be hanamboatra ity kanja ity isyiany ko ny fananganana kluba maliotena eo ami'ny taranja tsipika an eti be hoan'ny tanjombato eo iany ko ny fananganana sekolny e tsipika n eti be zay nyty tanjom-bato no isatatr' izany tamin'ny alalan'ny fifainanana nraisan'ireo ekipa olondro miaraka efatra mrljaandroany no nanokafana ny kanja vaovao eny akaraobat fifainanana iza nao atao isambolana ra no nambarany ny ampandrindra d zmarina ny fandarana tamin'ny iti androany ity hisorany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany izao rnyreo ekuipe teknisiaa rehetra atao ambadika nanamby tamin'ny fanatotosanany fandahrana ny excellence bo ti analamahintsy adiny anko nanao ni taovolo sy ny tare de mame fotoana anao aro amin'ny erina ny hoe toy izao ndray veloha matompoka